La 4G Batelma vous présente ni Vaovao. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Laharana faefatra ao anatin'ny bileta tokana no misy ny kandida avy amin'ny isika rehetra communal na Andrea Citoyen mandritra ny fifidianana ben'ny tanàna ho avy izao. Tontosa io maraina io ny atsapaka teny amin'ny foibeny Oveka Antananarivo renivohitra teny Nanisana. Vita avokoa amin'izao fotoana izao ny ampahany betsaka amin'ny fanatsarana ny sisin-dalana tafiditra ao anatin'ny tetikasa fanamboarana ny lalana mivoaka amin'ny RN1, RN2, RN3, RN4, RN7 eo ihany koa ny lalana eny Tosy Avarabohitra. Miverina amin'ny commune kosa ireo vato tamin'ny sisin-dalana sy pavé rehetra no esorina ary eny Antsakaviro no itoeran'izay. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny vato fototra ananganana ny EPP manara-penitra ao amin'ny commune Beandrarezona. Fananganana fototra afitrasa izay tafiditra ao anatin'ny politika ankapobeny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera tompon'andraikitra. Nankalazaina androany tetsy amin'ny Hôtel de Ville Analakely ny fafitopolo taona ny mpamonjy vona eto Antananarivo. Nisy ny fanolorana ireo fitaovana vaovao. Maresaka iraisam-pirenena, mpitondra 80 maneran-tany no voasa hiatrika ny fiaonana ny tapon'ny ONU any New York izay tanterahana androany. Ijerena manokana ny resaka toetry ny andro. I États-Unis sy Brésil no tena iompanan'ny resaka. Arao vetrana ny andindininy mahakasika ireo. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kolo manazanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia laharana faefatra ao anatin'ny bulletin tokana no misy ny candidat avy amin'ny isika rehetra communal na Andrea Citoyen nandritra ny fifidianana ben'ny tanàna ho avy izao. Totosa io maraina io ny atsapaka teny amin'ny foibeny Oveka Antananarivo renivohitra teny Nanisana. Henri Flore. Tontosa androany maraina tamin'ny valeur sasany teny amin'ny foibeny Oveka eto Antananarivo renivohitra ny fisariana ny laharana hoentin'ireo kandida ny ireo tsy kofidiana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ao anatin'ny bileta tokana mandritra ny fifidianana ho tontosaina ny 17 Novambra izao. Eo amin'ny laharana faefatra ao anatin'ny bileta tokana no misy ny kandida na Andrea Citoyen avy amin'ny IRK. Raha eo amin'ny laharana faharoa kosa no misy ireo mpanolotsaina avy amin'ny IRK izay. Tontotso ampilamina araka izany ny fisariana teny Nanisana androany. Toy izao ny filarana eo amin'ny platsaka ben'ny tanàna. Larana voalohany indépendant Ralay Armanana Elias. Larana faharoa Tim Randiamasinoro Tahiry Nirina. Larana fahatelo APM Rakotaso Faniry Albon. Larana fahaefatra IRK Andrea Citoyen. Larana fahadimy Andrianjoelina Feno Arson. Izay no milatsaka ben'ny tanàna. Ary ny eo amin'ny conseiller kosa ny dia larana voalohany Randianatoandro Tina Laurence. Larana faharoa IRK Rarinirina Clémence. Larana fahatelo Komba. Larana fahaefatra Tim Randiana Roberto. Larana fahadimy Lalatina Ravololomanana. Ankilany naneo ny fahavonony ihany koa ireo avy amin'ny IRK amin'izao fifidianana kominaly izao. Tondra ny laharana faefatra zany ny kandidat tolotry ny IRK Andriamatoa Naina Andrea Citoyen ary ho an'ny fifidianana izay mpanolotsaina ny tanàna kosa dia mitondra ny laharana faharoa zany irony mpanolotsaina izay atolotry ny IRK mahakasika ny fahavononana hiatrika ny fifidianana moa zany ny fahavononana mazava be satria fantatritsika tsara fa matoa ny tena manapa-kevitra ny ifaninana ho amin'izany fifidianana izany dia vonona tanteraka ao ny fahavononan'ny IRK ray manontolo dia vonona manontolo ny hiatrika n'izany fifidianana izany na izany ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna na izany ho an'ny fifidianana mpanolotsaina ny tanàna ihany koa. Raha ampisy no ho fantatra fa amoany ny seni ireo listra ofisialy ny kandida ifaninana amin'ny fifidianana kominaly manerana ny nosy.
Ilaina ny fiarametany rehetra indrindra ireo fiarahamonim-pirenena amin'ny fanentanana ny olo-pirenena andray anjara amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ho avy izao. Tsy tokony ho variana amin'ny fitsikirana fotsiny ihany fa tokony hanamafy ny fanentanana ny mpifidy andaty-tsabato raha ny fanehoan-kevitra ireo mpahay lalàna. Henri Floriandra. Ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna ny rehetra amin'izao fotoana izao. Manana andraikitra lehibe amin'ny fanentanana ny olo-pirenena ireo firaisamonim-pirenena misana ny fifidianana. Fiarahamonim-pirenena sy firaisamonim-pirenena nampahafantarana ny hoe inona ny andraikitry ny ben'ny tanàna, inona ny andraikitry ny mpanolotsaina, ary inona kosa rehefa mahafantatra an'izay tsika firaisamonim-pirenena inona ny andraikitsika amin'ny olo-pirenena dia mandeha ny amin'ny faritra izay esana sy izay misy anazy dia andeha ampahafantatra ny olo-pirenena ny mazava-dehibe an'ilay fifidianana ben'ny tanàna sy ny andraikitry ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina. Mampianatra aloha hoe inona mazava-dehibe an'ny fifidianana amin'ny tany demokratika, inona ny andraikitry ilay olona ho fidiana dia fantany amin'izay ny sosiny adidin'ny olo-pirenena dia mandeha mifidy izy. Ho anay manokana dia manana bénéficiaire zany zay, izany hoe manana olona raisina tanana roapolo mahery eo zay, dia ireo aloha ireo zahay ireo aloha no ifampianatra ifanentana mihitsy ny amin'ny hoe inona ny andraikitritsika, inona zavatra ndrasantsika ao anatin'ny fifidianana rehefa mazava tsara hoe inona ny andraikitry le olona le tompona andraikitra ho avy eo sy inona ny andraikitra ihany koa dia eo amin'izay dia ireo zahay ireo manao tâche-d'huile zany dia ireo zahay ireo indray no anentana ny ao an-tokantranonay dia ireo indray dia anentana ny fianakavianay dia anentana ny eo amin'ny fokotany zay zany. Ankilany, sy tokony ho variana amin'ny tsikera sy ny fanakiana ny fifidianana misy ihany koa ireo firaisamonim-pirenena raha ny fanehoan-kevitra ireo mpahay lalàna nanaovana fanadihadiana fa tokony hifantoka misimisy kokoa amin'ny fanentanana ny olo-pirenena hifidy. Hitantsika tokoa mazana fa ny fiarahamonim-pirenena ihany koa dia manana ny heviny izy mizotra amin'ny fifidianana sy fikarakarana ny fifidianana kanefa mazana ihany koa dia somary adino le andraikitra amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fanentanana ny olona hifidy ary indrindra ihany koa amin'ny fampianarana ny olona mifidy fa tozary any amin'le hoe fanaraha-maso ihany fotsiny any hijanona fiarahamonim-pirenena dia tozary kihana sy atao hoe fanamariana tsy dia mitombona loatra mazana no aterin'izy ireo kanefa ny manana andraikitra feno amin'ny matimombana sy ny fanatotosana ny fifidianana ny fiarahamonim-pirenena. Mitaky fiara-mientana ny sehatra rehetra isan'ambaratongany indrindra fa ireo firaisamonim-pirenena araka izany ny fanatsarana zotrom-pifidianana eto amintsika amin'ny fiatrehana ny fifidianana kominaly ny 17 Novambra izao. Araka ny loharano Vaovao voaray dia mety isolo an'ny ranoro maro lova asiniriny ny italian'ny kabinetra sivilin'ny fiadidin'ny Repoblika Stefanie Delmotte ity farany. Araka ny loharano Vaovao io hatrany dia mety ho tendrena ho ministry ny raharaham-bahiny malagasy andrasana mandritry ny filan-kevitra ny ministra amin'ity herinandro ity ny didim-panjakana momba an'izany. Nanoizatsika ny vaovao kosa indray dia vita avokoa amin'izao fotoana izao ny ampahany betsaka amin'ny fanatsarana ny sisin-dalana tafiditra anatin'ny tetikasa fanamboarana ny lalana mivoaka amin'ny RN1, RN2, RN3, RN4, RN7 eo amin'ny lalana Enito sy Avarabohitra. Miantarandriana. Miroso ny asa amin'ny fanatanterana ny fanamboarana ny lalana mivoaka ny RN1, RN2, RN3, RN4, RN7 ny lalana Enito sy ary Avarabohitra. Manakaiky ny fahavitany ny dingana voalohany izay ny fanatsarana ny sisin-dalana raha toka efa miroso ny fanamboaran-dalana samihafa. Tsy maintsy niroso tamin'ny fanesoran'ireo sisin-dalana teo aloha ny orinasa manatanteraka ny asa mialohan'ny hanatotosana ny fanavaozana noho ny fanarahana ny fentry ny kalitaon'izany. Tsy mijanona ho azy ireo ho avadika vola na ho an'ny fitondram-panjakana ny vato tamin'izany fa miverina avy hatrany amin'ny komina Antananarivo. Ny tena natao anisan'ny voalohany natao dia nesorina zany ny trottoir moa zany fiterentsika anazy. Dia iny trottoir nesorina iny nalaina dia natao anatina fifanarahana izay napetraka nandritrina fivoriana natao niaraka tamin'ny komuna rehetra izay andraiketany io tetikasa io dia omenan'ireo komuna ireo ho ampiasaina amin'ny tetikasa hafa ireo trottoir io. Ny any andahana anazy dia misy fifanarahana, misy lisitra na kamiona mena izay ireo tokony miaraka amin'ny
manam-pahefana zany hoe tany filaminana moa zany tena tsenetenenina rehefa mandeha maka an'ireo trottoir ireo izy ireo trottoir an-dany ireo tsy ny trottoir rehetra koa ny alaina fa le ambona grava an'le bitume rehetra izay napoaka nanaovana pointe-à-temps. Teboka maro ny toto-saina tamin'ny fanavaozana antony nisorana ny teo aloha ny fanoloana ny sisin'ny trottoir ho avo kokoa izay miankina amin'ny fahatevenan'ny sous-couche ny couche d'imprégnation mbola hitombo santimetatra maro ihany koa izany ampifanarana ny hatevenan'ny fanamboaran-dalana izay 12 santimetatra. Atevina avokoa araka izany ny asa rehetra hatrany amin'ny ambany indrindra ka hatreny amin'ny beton ambony. Efa hitantsika ihany angamba zany ny lalantsika teo arak'izay le fanazavana teo zay efa mitaky fanavaozana. Le izy zany lalana eto Antananarivo. Lalana dia miaraka amin'ny kanal fanarian-drano rehetrarehetra sy ny construction manodidina anazy. Dia rehefa natao zany le étude somary manao fangaroteny teknika kely. Rehefa natao ny étude dia nampina zany le couche-le lalana dia lasa niakatra ny côtiny zany. Rehefa niakatra ny côtiny dia tsy maintsy niakatra koa zany ny niveau-ny trottoir. Dia misoloana ny sisiny le bordure zany raha ny terme teknika. Dia avy eo koa nisoloana le couche micomposé le trottoir io satria niakatra le côte dia tsy maintsy nakarina koa zany le sisiny fandehanan'ny olona iny. Dia misy ny sasany zany natao béton, misy ny sasany natao enrobé ihany. En général izy zany eo amin'ny 5 à 7 cm. Araka izany njanofana ny commune ary napetraka ao Antsakaviro ireo vato ireo. Tamin'ny fandalovan'ny mpanao gazety teny an-toerana nefa tsy navela naka sary ny mpanao gazety no ny antony tsy nampahafantarina azy ireo. Manantena ny mangarahara amin'ny fampiasana ireo vato sy trottoir nosorina ireo ny rehetra fa tsy sanatria ho lasa fakana tombony ho an'ny olombitsy na ho an'ny fananany olombitsy. Tahaka izao ankila ny fahavitany asa hatreto ho an'ny lalana mivoaka ny lalam-pirenena faharoa 12.4 isanjato. Mivoaka ny lalam-pirenena fahatelo 4.17 isanjato. Lalam-pirenena voalohany 5.4 isanjato. Mivoaka ny lalam-pirenena fahaefatra 5.9 isanjato. Ny miazo ny lalam-pirenena fahafito 5.20 isanjato. Lalany tosy 9.5 isanjato ary ny avarabohitra 2.7 isanjato. Manomboka ny asa fanamboaran-dalana any Bealanana amin'izao fotoana izao araka ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny Repoblika fanadina. Anisan'ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena ny fanamboarana ny tanànan'ny Bealanana. Efa manomboka ny asa amin'izao fotoana izao, fanamboarana goudron ny lalana eo amin'ny renivohitry Bealanana. Fanomboana ihany izao atao izao hoy ny ministry ny fanajariana ny tany ny asa vaventy ary ny toeram-ponenana raha nametraka ny vato fehizoro tany an-toerana. Tomboka ny asa ary natao ampandaminana sy ampeverana tsara ilay izy satria natomboka eto tapin-tanànan'ny Bealanana ny fanamboarana ny lalana mba hamerenana amin'ny laoniny sy endrika tiana ho hita amin'izany hoe tanan-dehibe izany satria tanan-dehibe ty tanànan'ny Bealanana ity toy ny tanan-dehibe rehetra raha ny Madagasikara. Tsy any an-drenivohitra ihany zany no toromarika namen'Andriamatoa Filoha amboarina an-drenivoham-paritany fa ny aty amin'ireo tanan-dehibe Isatsokajiny koa. Lalana manara-penitra no atao eto ary indrindra mba hanaja ny fenitra rehetrarehetra amin'ireny tanan-dehibe ireny. Ankoatra izay, nahazo birao iombonana fananantany sy fandrefesan-tany vaovao ny distrikan'ny Bealanana. Fametrahana ny birao fananantany sy ny fandrefesan-tany dia mamaly tanteraka an'izay politika mpanjakana izay ny hoe tsy afaka mampitombotsika ny vokatra raha tsy ny vahoaka aloha izay mamokatra mahatsapa fa tena nazy marina ny tany ka afaka manao investissement ozy ny teny frantsay moa eo amin'ilay toerana misy azy izy ary ny fisian'ny birao ny fananantany sy fandrefesan-tany dia ilana ihany koa amin'ireo ilay mety korotana eo amin'ny fiarahamonina na hoe fakana tany indraindray tsy fananiana fa noho ny tsy fahafantarana dia tafiditra ny amin'ny tanin'olona na ny amin'ny tanim-panjakana ny olona sasany ary mamerina an'izay amin'ny laoniny ary fanjakana manakaiky vahoaka araka ny baikon'ny Andriamatoa Filoha koa ao anatin'izay. Tsy maintsy ho fantarina avokoa ireo tanim-panjakana rehetra ho iatran'ny ministra ary averina ny tany izay nalain'ny olona ntsokosoko. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny vato fototra ananganana EPP manara-penitra ao amin'ny commune
be andrarezona fananganana fotodrafitrasa izay tafiditra anatin'ny politika akabean'ny fanjakana tamin'ny alalan'ny ministera tompona andraikitra ka eto Andriatsilavo. Angatahiny miasa vita tsara ny fiasan-trano salama ary izazahianitra aminazy hahay aby mpampianatra ho tody retrety. Vita somatsara ary vita amin'ny fotoana izay mifanarahana ity sekoly manara-penitra eto amin'ny commune rurale ny Beandrarezina ity dia Ambrarso tafita amin'ny farany ambony mpianatra rehetra izay hianatra tao anatin'izany sekoly izany. Ambrarso atsika eto Beandrarezina mba ho vita somatsara ny sekoly ary ho reharehan'ny taranaka faramadiby ny taranaka mivoaketo mba hita tombony koa ny orinasa satria izay nahatongavany aty ary tsika menakavy afaka hisiraka an'ity sekoly izay fanambona ndre matofo ny firenena ity ao anatin'ny fotoana fohy. Eto amin'ny commune Beandrarezina distrikany Bealana na faritry Sofia ity nametrahana vato fototra nanganana EPP manara-penitra ity. Fotodrafitrasa ahitana efitrano misy 12, misy riana, misy birao, tokotany ilalaovan'ny mpianatra sy ny maro hafa. Velombolo ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ary manantena azo vokatra tsaratsara kokoa hatrany amin'ny tahapahafahany fanadinana. Tsotsoan'le maroboenan'le manenina n'inkizy. Toatra ny fitondram-panjakana zay havy nagname zavatra sarobidy be zay lovanay mandraky izay. Tondra fahandriagna be fahizagna ary hampandroso zay tanàna Beandrarezina le sekoly manara-penitra. Zany le tegna agnatin'ny mahafalifaly zay le mandreny. Manao ahoana ny resaka hoe mety azoto kokoa be mpianatra amin'izay? Ampazoto satria ny voalohany ampazoto zareo mo tragno ianarana mo mba finaritra tsara dia afaka voasinto zareo dia. Ankoatra ny fampitomboana ny tahapahafaham-panadinana, zava-dehibe ihany koa ny fametrahana fotodrafitrasa manara-penitra tahaka izao, hoy ny ministra. Azo tombony ny ankizy, azoto mianatra ary iena vokatr'izay ny tahany fandaozana ny sekoly. Ireo ray aman-dreny ihany koa ankilan'izay azoto andefany zanany any an-tsekoly. Ireto faran'izay ny an-tanana trany ahitsinjo ny hoaviny ireo taranany. Fampidirana ny ankizy rehetra hianatra an-tsekoly ary fahafahan'ny ankizy malagasy rehetra manatona ny sekoly. Zany hoe sekoly manakaiky ny vahoaka. Sekoly manara-penitra roa no atao amin'ny distrikiny Bealanana, ray EPP manara-penitra dia ray centre agricole de formation professionnelle de référence. Ny fahavitan'io zany voalohany dia hampirisika misimisy kokoa ny ray aman-dreny andefany zanany an-tsekoly ary anatsara ny kalitaon'ny fampianarana, zany hoe ny farisian'ny mpampianatra mba azahoantsika voka-panadinana tsara sy ambony ary ho maro ny zaza ho afa-panadinana. Izay mitodika amin'ny fanatsarana, fanomanana ny zaza malagasy izay ho avy ny firenena ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Afaka iray volana tsy hivina hatrany, atomboka ihany koa ny fananganana ny centre agricole professionnel de référence ao atapy-tanàna ny Bealanana. Mbola betsaka raha nambaran'ny ministra ny tetikasa mpampandrosoana tsy maintsy atao ao amin'ny distrikany Bealanana araka ny velirano ny filohan'ny Repoblika. Tsy ny ao Bealanana ihany, hitatra manerana ny nosy ihany koa. Ovitaina ao anatin'ny 10 volana ny tohadrano manondraka ny lemaka ao amin'ny commune Mangindrano, distrikany Bealanana. Isy ihany koa ny fanamboarana lalana sy tetezana ahafahana mamoaka ny vokatra eto Andriatsilavo. Hatramin'ny taona 1770 tsy vita ny fananganana tohadrano teto Mangindrano. Ankehitriny napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny vato fototra ary ovitaina ao anatin'ny 10 volana. Ingany mba ho vita faran'izay aingana ty fotodrafitrasa goavana be ity satria ity zany no isany anomboana ny asa zay aty amin'ity lemaka ankaizina ity ary hitondra ny tena fiakarany vokabary araka ny fanamby apetraky ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao
dia tafiditra anatin'izay tanteraka ny fahavitatenara-bary eto Madagasikara izay atombontsika aty amin'ity faritry Bealanana ankaizina aty. Angatahiny ho vita tsara, vita malaky, tsisy ho azo vitsampy ny olony viazy. Indrindra ahatateraka ny politiky ny filoham-pirenena Madagasikara mahafatsy ponina ao aminy ary afaka mamatsy ny any ivelany. Mirahasoan'ny tsika rehetrarehetra dia mba ho tanteraka soamatsara ty fotodrafitrasy analana ny fahasahiranany vahoaka ty amin'ny distrikany Bealanina sy anatanterahana ny politika mpanjakana izay efa napetraka hoe fahavitantena ratsakafo voalazana Andriamatoa Andry Rajoelina dia mba ho tafody soamatsara any amin'ny indiany koa ny entreprise rehetrarehetra dia ahita asa maro be. Araka izany, ny ministry ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika ary ny fampifanana arak'asa, ny ministry ny fambolena, fiompiana ary ny jono, ary ny ministry ny fanajarena ny tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy no ny fanotrana nametraka vato fototra ametrana ny tohadrano teto Andranomafana, komunina Mangindrano, distrika ny Bealanana, izay anondraka tanimbary amina hektara maro ary ho afaka mamboly vary indroa isan-taona ireo mponina any an-toerana. Kanal rehetra dia atao en béton daholo. Ka mizara roa io kanal io rehefa tonga eto amin'ity site anankiray ity. Tiana atao hoe andafatra zany. Dia mizara roa, misy ny rive gauche, rive droite. Rive droite zany izy zany hoe manondraka eo amin'ny 770 sy 200 hektara eo. Dia mirefy eo amin'ny 4 metatra eo zany eo ny halavan'ny kanal amin'ny rive droite. Aty amin'ny rive gauche ndray mirefy eo amin'ny 9 kilometatra. Manodidina eo zany ny halavan'ny kanal. Parapatonga aty amin'ny farany aty. Ny fahazakatena ara-tsakafo ny tanjona ary indrindra ny anondranana vary any ivelany fa tsy hanafatra tahaka ny mahazatra intsony. Entanina trano ny mponina, ahanaja ny fotodrafitrasa hoy ny ministra tompon'andraikitra, indrindra hiaro ihany koa ny tontolo iainana. Vita ny fotodrafitrasa zany afaka 5 volana zao io raha intsidiantsika tao io fa tena mila miova zany tsika amin'ny fiarovana ny tontolo iainana satria be loatra zany fahasimbana no midory tanety ary tsika nefa tsy mamboly azo dia tena simba tanteraka zany ilay tontolo iainana ary mitondra hatsanga, mitondra fasika, alanana mosesitsika aty manimba ny fotodrafitrasa sy ny lakan-drano rehetra ireny dia tanina zany ny vahoaka rehetra ihany koa mba handray anjara. Ministera zany manao fa tsy kely no vitany fa tsy maintsy raha rehetra mientana zany zay dia ametraka ihany koa zany atytsika pepiniera goavana be ahafahana manaparitaka anao zanakazo ireo mba hamenona tena hoe hamerenana ho maitso ny tontolo aty amin'ity faritra ity mba hiarovana an'ireny ezaka fotodrafitrasa be rehetra ireny atao na ny lalana zany na ny fanondrahana tanimbary. Hovitaina ao anatin'ny 5 volana araka izany ny asa rehetra izay ahitana entreprise misy 5 izay samy mianao ny tandrify azy avy. Isy ihany koa ny fanamboarana ny lalana sy tetezana any an-toerana ahafahana mamoaka ny vokatra. Nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny farany herinandro teo ny barao iombona ny fananantany sy fandrefesatany vaovao tao be fandriana sy Bealanana fanjakana manakaiky vahoaka io ny tarigetra ny fitondram-panjakana tombony maro no azon'ny vahoaka manoloany izany hoy ny ministra tompon'andraikitra ajo andrianena arvelo ka itao andriatsilava. Taoriny ny tao be fandriana avaratra ny zoma fa 20 volana Septembre 2024 lasa teo notokanana tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny barao iombonany ny fananantany sy ny fandrefesatany tao Bealanana ny sabotsy fa araky amin'ny 20 volana Septembre lasa teo. Andriamatoa filohan'ny Republika ny Madagasikara Andry Rajoelina fifaliana ao anay telo menada membre ny gouvernementa no mitokana nyty barao iombonany fananantany eto Bealanana ity. Engania ka vahan'olana tanteraka izay tediavin'ny vahoaka eo amin'ny fiainany ny fijoroany ty barao ty. Ofisiroana ny fivezivezena lavitra, ampiena ny fotoana lany amin'ny fikarakarana ny taratasy mahakasika ny fananantany, ireo ny teboka lehibe navoitry ny ministra ajo andrianena arvelo tamin'ny lahateny nataony. Fanjakana manakaiky ny vahoaka izay no tarigetra ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Ary araky ny toromarika nomen'ny filohan'ny Repoblika, asiana barao iombonany fananantany sy fandrefesatany avokoa ny distrika rehetra manerana ny nosy. Nanamafy ihany koa ny ministra fa zava-dehibe ny fanomezan-tanana amin'ny fanajana ny fananam-panjakana
ny fananana iombonana indrindra ny tanympanjakana. Fampandrosoana iarahamanana ary adiditsika no manampy ny fanjakana ary miaro ny fananam-panjakana satria reny fananam-panjakana reny fananantsika iombonana ihany dia Madagasikara mbola midadasika ary mba elana amin'izay fidirana ntsokosoko amin'ny tanympanjakana zay dia zay mahatonga ny filoham-pirenenany hoe ataony fanitarana ny tanàna iran'ny Madagasikara. Dia tokony manaraka an'izay zany tsika ary tokony hamelana ireo tanympanjakana tsy hidikidiran'ny olona intsony fa mandeha amin'ireo faritra vaovao indray. Ary ny fisian'ny birao ny fananantany sy ny fandrevesantany dia elana ihany koa amin'ireo ilay mety korotana eo amin'ny fiarahamonina na hoe fakana tany indraindray tsy fananiana fa noho ny tsy fahafantarana dia tafiditra any amin'ny tanin'olona na any amin'ny tanympanjakana ny olona sasany ary mamerina an'izay amin'ny laoniny ary fanjakana manakaiky vahoaka araka ny baikiny ndre matofilo koa ao anatin'izay. Nanotrona ny fitokanana natao sy nanome voninahitra ny lanonana ny ministry ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika ary ny fampiofanana arak'asa, ny ministry ny fambolena, ny fiompiana ary ny jona. Raha tsy ivona ka raha tany misa 700 no nozaraina tao be fandriana avaratra, ny zoma lasa teo atrany. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika orinan'izay ny atatsika mahakasika ny fafitopolo taonany mpamonjy voana eto Antananarivo eo ihany koa ny asa miavaka androany dia asa fivarotana jus ana fary. Rehefa avy eo ary. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossil, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naizanaiza ny ampiasanao azy, azo antoka hatrany. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Nouvel arrivage chez Géant du Meuble. Innovez votre intérieur avec nos chambres à coucher, design et tendance. Chez Géant du Meuble, un large choix de salons vous attend. Trouvez des meubles et des articles de déco avec une multitude de couleurs adaptées à vos goûts. Venez visiter notre showroom à Tanzbat et Beorirk. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. À vos marques, prêt? Titan! Ton smartphone 4G ultra résistant est à prix doux. Le Telma Titan est à seulement 209 000 arias jusqu'au 30 septembre. Et pour découvrir tous les accessoires compatibles à ton Telma Titan, rendez-vous en Telma Shop. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic. Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi.
sahirana mafy raha matoa be mpizany jereo ty izy misolitika ny saribao toditra ny setroka miasa mafy fa iramatora sokosa dia milamina tsara satria nisafidina ampiasa ny saribao dozem izay azo avy amin'ny teknika no atsaraina mitsitsy matesy tsy be vovoka ny saribao dozem manaja ny tontolo iainana satria mampiena ny fanapahana azy ny fanamboarana ny saribao dozem saribao dozem manova ny fiainanao. Vereto amin'ny fampalalam-baovao isika. Itoy amin'ny sehatra maro samihafa ny fiara-miasa eo amin'ny Indonezia sy ministeran'ny fiarovam-pirenena malagasy. Io no nivoatra nandritra ny fandraisana ministra tompona andraikitra ny masovoan'ny Indonezia tamin'ity androany ity teny Ampaibe Henri Flora. Hamafisina amin'ny sehatra maro samihafa ny fiara-miasa misy ao amin'ny Indonezia sy Madagasikara. Io no nivoatra nandritra ny fandraisana ny ministra ny fiarovam-pirenena ny masivo ny Indonezia androany tetsy Ampaibe. Hitosy hamafisina misimisy kokoa ny fiara-miasa misy amin'ny Madagasikara sy ny tafika Indoneziana. Talohatsika efa nanana fiara-miasa tamin'ny tafika Indoneziana tamin'ny taona 2017. Efa nanofana mpanamory hélicoptère atsika izy taloha. Efa nanofana mpanamory fiaramanidina ihany koa. Efa maro ireo manamboninahitra malagasy nandrato fianarana tany Indonezia ary zay anisany hoe hitohizana eto. Araky ny fantatrareo moa dia tafika andranomasina Indoneziana dia anisan'ny ngeza be tokoa ihany koa. Itsika manana eritreritra hiara-miasa io fandriam-pahalemana amin'ny ranomasina io amin'ny sécurité maritime zany a. Zay anisan'ny resahana eto sy ny fomba hafa ihany koa hanomezana fanazarantena ny tafika tanetsika. Naneo ny fahavonona ny hiara-miasa amin'ny tafika malagasy ihany koa i Indonezia no amfisiny masivoy monina sy maseto Madagasikara izany tamin'ity androany ity. Voana ifanampy izy ireo eo amin'ny sehatra maro samihafa toy ny fampiofanana makany ivelany tafika malagasy, eo ihany koa ny fanazarantena, ny fampizarana traikefa, indrindra fa ireo rehetra izay ilainy ny tafika malagasy ka afaka ataon'izy ireo. Sehatra maro samihafa araka izany no iarahany rotonta miara-miasa mba hanamafisany ny fahaiza-manao amin'ny fitandrona ny filaminana eto amintsika. Voalohany tamin'ity taona 2024 ity no tafiakatra maherin'ny 704 ariary ny euro ray nanomboka tamin'ny faraparan'ny volana aogositra teo nidina hatrany sandan'ny ariary. Miantarandriana 720 ariary ny 1 euro amin'izao fotoana izao. Nanomboka ny 20 ny volana aogositra teo no naherin'ny 704 ariary ny 1 euro izay voalohany tamin'ity taona 2024 ity araka ny sary maneho izany. Na izany aza nanamafy ny teo anivon'ny banky foibe Madagasikara fa tsy hatraika firy amin'ny toe-karenankabendy ny fiovaovan'ny sandam-bola anatin'ny fotoana vitsy tahaka izao. Ho an'ny mpahay toe-karena ny fahabetsahan'ny mpanjifa vola vahiny amin'izao vanim-potoana izao no miteraka io vidinan'ny sandany ariary io. Midina lanjan'ny ariary zany zao satria mampiasa vola vahiny betsaka isika malagasy, ny mpandraharaha malagasy mpanafatra entana indrindrindrindra amin'izao fotoana izao, anafarana ny entana ilaintsika amin'ny fetifetin'ny faran'ny taona, krismasy faran'ny taona io. Ny fanondranana entana mbola tsy manomboka ihany koa zany hoe mbola tsisy devizy miditra tenaina ihany koa zany aloha mameno ny tsena rehefa tonga ny volana desambra iny ray volana farafakely ny andehanany an-dalana tonga aty Madagasikara mba amindrena ny voalohany volana desambra zany dia izao ny fimakomanana fandevasana an'izay commande rehetrarehetra ho amin'ny entana tsy nikilalao ihany fa na ny fitafiana ary dia faratsika daholo ange amin'izao e. Tokony hiverina amin'ny laony kosa izany rehefa mifanaraka ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny tsenany midy. Zao izy aloha zany miakatra angaikaingana fa rehefa lasa le commande ny entana amin'ny faran'ny taona ray izay dia faharoa rehefa lasa ihany koa ireo entana aondratsika exportation dia amin'izay indray izy no maka stabilité fahamarina toerana fa tsy azo atenaina aloha hoe ilatsaka be. Mety fotoana fifotsiny izy no milatsaky ny 4 zao ny 1 euro amin'izay fa efa iny 110 miakatra kely indray zany ny sandan'ny ariary amin'izay fotoana izay.
zavatra efa niainantsika malagasy foana zany tsy ataony izany dia miakatra mokamoka ohatran'izay dia raha izay hoe ariary zato ka hatramin'ny roanjato izay ny fiakakany anatin'ny herintaona za mahita fa azo iainana ihany le izy a zakany toekarena malagasy ihany. Nidina tahaka izay ihany koa ny sandany ariary oharina amin'ny dolara. Mahery ny 30 ny elanelana nanomboka ny 17 jolay 2024 ka hatramin'izao. Izany hoe 703 ariary ny 1 dolara tamin'ny fotoana io. Tsy nitsanidina ny lanja ny taorin'izay. Nanomboka ny volana aogositra lasa 903 ariary ary amin'izao fotoana izao 937 ariary ny 1 dolara. Mbola mila fanatsarana ny fampidiran-ketra eto Afrika isan'izany eto Madagasikara nanomboka androany ary farana ny zoma izao misy ny fampafantarana sy fampiofanana ny taxe administration diagnostic assessment tool fitaovana iray enti mamaritra ny fahombiazana ny sampandrarany etra iray miselarana. Iray amin'ireo teboka mampidibola betsaka ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana ny vola ampidiran'ny etra. Raha ny eto amin'ny kantinanta afrikana nefa mbola tsy tomomba n'izay fampidiran-ketra izay. Any antotanisa, ny akamaroan'ireo firenena aty Afrika dia manana fampidiran-ketra mitovy amin'ny 17.4 isanjaton'ny arikarena vaobe, raha toa ka indroana intelo amin'izany any amin'ireo firenena mandroso. Raha ho an'i Madagasikara manokana, tsara amin'ny ankapobeny ny fampidiran-ketra, ny enim-bolana voalohany taona 2022, tratratra eto ny tanjon'ny sampandrarahany etra izay 550 miliara ariary. Ny enim-bolana voalohany taona 2022, 527 miliara ariary ny fampidiran-ketra. Fampidiran-ketra izay nahitana fiakarany raha ny enim-bolana voalohany taona 2022 no jerena izay nitetiny 730 miliara ariary. Na eo aza nefa ny fiatsaran'ny fampidiran-ketra mbola betsaka ny fanatsarana mila atao raha ny fanazavana. Antony tadatana ny tax administration diagnostic assessment tool, fitaovana iray enti mamaritra ny fahombiazan'ny sampandrarahany etra iray izay vokatry ny fiaraha-miasan'ny ATAF na ny Forum sur l'administration fiscale africaine sampandrarahany etra eto Madagasikara amin'ny alalan'ny famatsim-bola nomen'ny banky iraisam-pirenena. Manomboka androany ary farina ny zoma izao ny fampafantarana sy ny fampiofanana ireo mpiasa eo anivon'ny sampandrarahany etra eto Madagasikara ny atao hoe TADAT. Miisa 7 ireo teboka hodiniana mandritra izany, isan'izany ny fahamarinana ny lisitry ny mpandohetra, ny fitantanana mahomby, fampiroboroboana sy fampirisihana ny olom-pirenena andohetra ary ny fandoavan-ketra ara-potoana. Maro lafy ny ezaka mila atao ampivoarana ny tontolon'ny fampianarana eto Madagasikara. Maro lafy ihany koa ireo sokajin'olona voakasika izany amin'ny ankapobeny. Iray amin'ireo teboka manimba ny tanora ankehitriny ny firoborobon'ny teknôlôjia. Isan'ny antony iray mampidina ny taham-pahombiazana ny ampianarana ny firoborobon'ny teknôlôjia, efitra iray saika iombonana ireo mpianatra nanaovana fanadihadiana. Ho ana manokana za manko mpianatra, le izany le mpianatra sy le tanora amin'izao voana amin'ny teknôlôjia, voana loatra izany hoe tena nenjika loatra ny teknôlôjia amin'ny voan'zareo ratsy le fandraisan'zareo an'le nefa tokony zavatra ho tsara, surtout Facebook moa zany. Plus ohatrany hoe anaty miconnecte be migaspille temps zareo fa zareo tsy manao révision, tsy manao recherche ninina tsonga lasa amin'ny zavatra ratsy be ny. Ankoatran'le fivoarana raha teknôlôjika zany dia mbola tsy amiko mety hoe mbola tsy ampy fahatorana angamba andro zareo. Nandaitra le izy taloha dia hoana izy mbola tsy andaitra tsony ve ankehitriny le programme sa hoe tokony atao mivoatra miaraka amin'le fotoana koa le programme omena an'le ankizy. Zay koa zao. Any koa zao mety hoe nahatonga an'le izy ohatrany hoe nisy distraction betabeta amin'ity taona ity, arak'le ohatrany hoe baolina dia ireny ohatrany hoe variana tamin'ny daholo le ankizy fa tsy fantoka intsony. Taoriny ny fidina ny tany fahafahana fanadinana BEPC miopampana saika tany amin'ireo faritra rehetra teto Madagasikara farany teo. Iray amin'ireo sehatra mampiasa saina ny rehetra indrindra ireo ray aman-dreny ny fampivoarana ny fampianarana eto Madagasikara. Manana andraikitra ny rehetra raha ny fanazavana,
anarenana ny tontolo ny fampianarana eto Madagasikara. Mety tsy manam-potoana raha maso loatra le mpianatra le ray aman-dreny raha fijeriko anazy fa sarotra be ho antsika aloha zany zao no resaka an'izay satria ny ankizy ara kokoa any ampianarana raha misy ngamba zavatra fandraisana ndraikitra indray aman-dreny mety azo resahana dia hoe mety tsy mifezy indray aman-dreny tsara le ankizy ohatra Facebook ohatra na ny jery tele ohatra ka amin'ity le zava-misy androany ity dia tokony hanao fandiniana maro lafy itsika menakafy ny mpiandraikitra amin'ny fampianarana voalohany indrindra izay miandraikitra amin'ny fampianarana dia rehefa hitantsika zany sao zay dia manazava hoe eo aloha dia misy fahasamihafana dia vao amin'izay vao le resahantsika rehetrarehetra hoe any amin'ny ray aman-dreny le izy any amin'le ankizy any amin'le tolotra radokam-barotra sy ny intisika hoe fialam-boly sy ny teknôlôjia sa any amin'le sistema ankapobeny satria tsy lavina koa fa misy ihany ny sekoly tsy zarizary. Raitsaivina efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny politika mpanjakana ny fanarenana ny tontolo ny fampianarana eto amintsika. Tsy ny fanjakana ireriana nefa ny manana andraikitra amin'izany raha ny fanazavana trany fa indrindra miankina amin'ny mpianatra manana finehavana hianatra sy ahomby amin'ny fiainana. Nankalazaina androany tetsy amin'ny hôtel de ville Analakely ny fafitopolo taonan'ny mpamonjy vona eto Antananarivo. Nisy ny fanolorana ireo fitaovana vaovao. Keziara Benmana. Androany nankalazaina tetsy Analakely ny fafitopolo taonan'ny mpamonjy voina eto Antananarivo. Nisy araka izany famparatiana ireo fitaovana vaovao ho ampiasaina ireo sampana mpamonjy voina sy ireo fitaovana izay no avaozina toy ny mototsorika sy ny boule extinctrice. Tao ihany koa ny fampianarana ny fiarovana amin'ny loza sy ny fampahafantarana ny tena anjara asan'ny mpamonjy voina eo amin'ny fiarahamonina. Tanjona amin'izany ny fanentanana ny vahoaka handray andraikitra feno amin'ny fanarahana ny tsakany sy andavany, ny torohevitra sy ny toromarika rehetra omena mikasika ny fisorohana ny loza. Ankoatran'ny ahafantarana ny mpamonjy voina amin'ny alalan'ny famonoana afo zany dia maro ny famonjena voina misy eo amin'ny fiarahamonina eo aloha zany ny fisahanana ny lozam-pifamoivoizana. Eo ihany koa ny fanavotana olona amin'ny toerana manarotsarotra toy ny any ambanin'ny tany famonjena olona any anaty lavaka, famonjena olona any amin'ny toerana avo izay mananotsarotra. Dia ankoatran'izay rehetrarehetra izay ny fisahanana ny voina any anaty rano toy ny fakana maten-drano zany toy ny évacuation zany amin'ny toerana izay misy topo-drano reny rehetrarehetra reny dia anjara andraikitra mpamonjy voina. Ankoatr'izay olana ny sedrain'ireo mpamonjy voina tao anatin'ny fitopolo taona lasa izay ny tsy fahampiny ny fitaovana, eo ihany koa ny tsy fahampiny ny fiaraha-miasa. Raha sendra misy loza anankiroa miara-mitranga toy ny firetana, roa ihany no azonay mpamonjy voina sahany zany de cas d'incendie simultané dia roa ihany zany no zany fa raha vao mihoatra ny telo zany dia sahirana ny mpamonjy voina tsy mitaraitana miepaka izay fa miezaka mampitombo ny partenariat sy miezaka manao zany ny fampifanana araka izay azo atao mba ho fampifanana ilain'ny loza, ilain'ny vahoaka ary indrindra ilain'ny hikafarany amin'ny resaka teknôlôjia. Ny tombona anaraka ny fitombon'ny mponina ny voinan'ny tranga tao anatin'ny fitopolo taona ny sin'ny mpamonjy voina raha ny fanazavana. Amin'ny ankapobeny natratra 720 ny asa famonjenana natao nanomboka ny taona 2020 raha ny salanisa. 50% ny fisanana ny loza amin'ny ambulance, 20% ny firehetana ary 10% ny asa izay atao hafa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia asa fivarotana jus anafara izay hitantsika eny an-tsena eny indray no entina aminao sy velabelarina aminao amin'ity androany ity atao anatin'ny fampalalam-baovao. Angelo Toljanahary. Mpivarotra zufary eo anoloan'ny gara Analakely no asany Zafy Frank. Isan'andro amin'ny 7 maraina izy manomboka mivarotra ary tsy miala eo raha tsy amin'ny 5:00 roa ny zanak' Zafy Frank ary fivarotana zufary no namelomany ny vady aman-janany tao anatin'ny 2 taona.
teo amin'ny roa taona teo eo a. Dia mahavelona tsara ve ohatrohatry ny ahoana ny ainana azy roa taona izay? Dia aloha mahavelona e. Ohatra ny asa rehetra ihany ko rehefa ajaina ilay asa dia sy maintsy mahavelona ihany. Ahoana ny fomba nahatonga anao hoe resy lahatra anao an'ity asa ity? Ka za tia fary be dia moa mahafinaritra anahy ilay izy e. Le fary zao misy foana fa le amaminy zao tsy mitovy. Rehefa ririnina zany izy betsaka ny fary sady mamy izy amin'iny. Fa raha vao le tratran'ny orana mantsy izy dia be ranony izy fa tsy dia mamy. Ny fary, voasary makirana, sakamalaho, ireo ny fangaro ampiasain'ny zafy-franky anaovana ny jus. Malany fary iray gony isan'andro izy ary amin'ny andro mafana ny tena mampandeha ny tsenany. Manodidina ny 300 ariary hatramin'ny 500 ariary ny vidin'ny jus eo aminy. Be da be ohatra hoe asiana citron, sakamalaho, asiana voamadilo, izay afangaro aminy mety daholo ka. Dia ohatrina zao mahazo an'izay jus fary zay eto aminao? 300, 400, 500. Iny indray aloha miankina amin'ny tsena ihany, indray miankina ny andro, mafampana ny andro dia betsabetsaka ny olona mividy, fa raha vao tsy dia mafana ny andro dia vitsivitsy kely. Indray zay mitondra hoe ray gony, tapaka gony, ohatrohatr'izany. Mahavelona avokoa ny asa rehetra hoy zafy-franky rehefa ilofosana sy atao am-pitiavana. Ny fanitarana ny asa atao ny tena zava-dehibe, hoy hatrana izy raha te hivoatra eo amin'ny fiainana. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity, ankasitrana ianao nanaraka izany soa fa tsara daholo tompoko. Les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an. SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanulcha teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté ny Vaovao.